Wampafantarina antsika androany anatin'ny fampalalam-baovao ny fandaminana rehetra mahakasika ny fivarotana ny tapakila sy ny fidirana mandritra ny famaranana kopikoly hotaterahana ny alady izao eny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena eny Mahamasina. Ifanatrika indray raha mpitso ny mpisolo vava ny kandida Lalao Ravalomanana sy Lalatiana Rakotondrazafy farana raha mpitso ihany koa ny fitsarana ny ady mahakasika ny fividianana be ny tanàna farany teo ny amin'ny tribonaly misahana ny ady amin'ny fanjakana. Miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasa antsika rehetra anaraka ny vaovao eto amin'ny TV-pisatra amin'ny farany. Faly mitsidika ny tokatra antsika ny sampany fampalalam-baovao ao anatin'ny lohateny vaovao izay hatrany. Vonona ny amarana ny fitokonana ireo faribola sindikalin'ny JIRAMA raha mipitsa aorian'ny conseil d'arbitrage raha ny fanambaran'izy ireo androany. Ary farany tara ny fandoavan'ny fanjakana malagasy ny volana otrisainy tamin'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana raha nanambara ny solotainan'ny bady eto Madagasikara androany tsy voaka nefa ny famatsiam-bola manaraka raha toka tsy voaharin'ny fanjakana ny lesoka tsy katry ny bady tamin'ny fomba nampiasana ny volana nampindraminy. Ny lohateny vaovao teo tompoko lahy sy tompoko vavy dia hoarahantsika ato anatiny ity horonantsary fanadidiana manaraka ity ny fandaminana rehetra mahakasika ny famaranana ny kopi kole hotaterahana eny amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny 13 septembre ho avy izao. Kopatanina ho antsika rehetra mpakafy kopikole fahitantsika io ariana io amin'ny lahady ny fotoanantsika ao amin'ny Palais des Sports. Ao antsika ny mihoana hahafantatra hoe iza ilay mpandresin'ny kopikole 5:30, iza izany ilay andeha ho any Amerika miaraka amin'ny argent de poche 5,000 ariary. Izany rehetra izany no tanteraka nefa dia mila aloha ianao mandefa an'ilay SMS soratanao ny KP misitaka ilay kopikole tianao izany amin'izy valomena da dia alefanao amin'ny 6-7-8 izay ihany ny andefasanao azy. Tsy mandefa ianao amin'izay laharatarobi hitanao misoratsoratra eny na mitokambarotra fa laharana ray ihany 5-8 izay ihany no alefanao. Dia toy izao ny toromarika ho antsika rehetra izay ho avy ao am'Palais des Sports amin'io alahady io reto arao sary. Eto ny fotoanantsika amin'ny fitora maraina no manomboka misy mivarotra billet eto amin'ny Palais des Sports amin'ny alahady ho avy izao. Misy latabatra atao aoriana ko ato ato anatin'ny vy mihitsy izany dia tsika ety avelany manolotra an'ilay vola 2,000 ariary ny olona anankiray dia efa zavatra be diaibe no hitany amin'io fotoana io. Misy 15 maky, misy olona midina avy any ambony eny manao sirka mpanakanto be diaibe izany ao anatin'ny daholo. Dia misy olona mandray eto maromaro ny olona atao ambadika ato andray antsika amin'io fotoana io noho izany tsy atahorana mihitsy ny hoe ilahatra be izany ny fividianana bie. Avy mividy bie ianao tonga dia miala mandeha maka filaharana indray hiditra ao amin'ny Palais des Sports ary eto ihany amin'ny latabatra eto ihany no mividy bie antsika amin'ny mpiasan'ny TV Plus ihany izay ihany ny fidianantsika bie amin'ny vidiny 2,000 ariary izay ihany. Eto indray ny fidirana faharoa izany amin'izay hiditra hijery ny fifaninanana famaranana la grande finale kopikole. Eto ihany koa dia mbola misy fivarotana bieto izany hoe misy latabatra dia eo amin'io latabatra io misy olona efatra mandray anao. Dia hitantsika amin'izany hoe tena namoraina mihitsy ny fividianana bie elana amin'ilay filaharana lava reny izany nefa dia amin'izay fitora maraina amin'ny lahady izay ilay izy elana amin'ny osika ihany koa nefa avy mividy bie ianao dia efa misy vavahady eto dia milahatra ianao eo amin'ilay vavahady dia eo ianao no mampiseho an'ilay bie dia efa miditra indray ianao avy eo. Dia eto amin'ity ampitan'ny WC public aty Mahamasina aty indray koa dia mbola misy fivarotana bie ho an'izay hoe aty izany no akaiky azy kokoa dia misy fivarotana bie eto amin'ity vavadin'ny Palais des Sports ity ihany fa mividy bie ny ataonao eto manomboka amin'ny fitora maraina ihany io famarotana bie io vidy bie ny ataonao eto voavidinao ilay bie dia lasa indray ianao avy eo mandeha milahatra mamonjy an'le ary ambadika ary any ihany izany fidirana anankiroa ihany izay ihany no hidirantsika ao amin'ny Palais des Sports amin'io andro fa ny famarotana bie dia tena hatraty misy famarotana bie misy olona efatra afaka mandray anao aty dia eto ianao manolotra bie.
dia izany tsika ny tafiditra rehefa avy ny lahatra tsara tsika tao anatin'ny filaminana tadidio a eto a misy fohy misy fisavana zany a ny zava-maranitra ny tavoangy a izany hoe savaina daholo mihitsy ianao a reo voazavatra hoe mety tsy dia azo antoka loatra amin'ny resaka fandriam-pahalemana dia ajanona eto ivelany eto a dia rehefa miravy izy a alainao dia rehefa tafiditra izay zavatra izay a mandoa fidirana avokoa a zay mariana tsara mihitsy zay a na akoatra ny zazamena vava la zaza tsotrotsotrono ireny ihany zany a la mbola minono ireny ihany a no tsy mandoa fidirana fa akoatr'izay a dia roa arivo ariary avokoa dia tafiditra eo zao tsika dia andeha amin'izay zao tsika efa tafiditra eo tsika dia eto a mahita varotra fampiratiana kely zay a tsy hoe varotra fampiratiana kely fa varotra fampiratiana ahitana ny mpiara-miasa orange sansisa naturo ihany koa eo zany a mba miala etaeta sansisa akoatr'izay a dia mandeha amin'ity aty ambony ihany ny lalana tsy misy olona zany a mandeha akoatra n'ity lalana ambony ity tsy misy olona hoe mandeha midina any ambany fa aty ambony ny lalana miditra akatoerana ao amin'ny palais de sport ato anaty trano zany hiditra ao an-dapitsika io manko eto amin'ity toerana hitantsika ity eto zao a no ahitantsika mpivarotra eto zany a ho feno mpivarotra amin'io fotoana io mpivarotra amin'ny vidiny mirary satria dia efa roa arivo ariary zay ny fidirana ny idirantsika tato amin'ny palais a dia mba amin'ny vidiny mirary toy izay ihany koa ny sakafo a sy rano a sy izay ilayntsika amin'io fotoana io ho feno mpivarotra zany a eto avelany eto ary zay le tenyaninay hoe de eto tsika vao miditra zany de mbola afaka mihinankinana aloha na mankany amin'ny toilette mankany amin'ny toilette ihany koa tsika raha hoe ho any amin'ny toilette andray mandeha toilette de fa ny tena ana aloha zany a aty amin'ny fivarotana de rehefa tonga ity tsika de misy an'reto a fidirana anankiefatra ato fidirana voalohany a de misy a fidirana faharoa dia misy fidirana fahatelo hitantsika io a dia fidirana fahaefatra anjaranao ny misafidy tsy misy hoe ihanina eto ny miditra na rehefa ohatra izao samy nandoha arivo ariary tsika dia amin'ireo fidirana ireo zany a izay hidirantsika amin'ireo fidirana ireo fa misy fisavana bieva misy an'la tapakilakely a izay efa avy ny voarovitra tetsy aloha zany a dia mbola jereny eto ihany a dia mba tena ho tomomba n'izany rehetrarehetra izany a dia mbola misy fisavana zany eto a izany hoe ho matotra ny sécurité dia miditra ato anatiny amin'izay tsika avy eo ny parkinna ato anatiny a zao toerana hijoroko izao a dia iseho efa nomanin'ny mpikarakara kopicole a izany hoe a ny fiarantsika rehetrarehetra zany a dia manodidina ny palais de sport a no natokana ho anazy any a efa misy mpiambina ny avelany any a azo antoka ny sécurité a misy ihany koa ny msp izay miara-miasa amintsika akaika satria dia isan'ny partenaire izy a partenaire officiel mihitsy ny ary dia any avelany zany a ny fiarany tsirairay avy a sy ny moto efa misy a natokana ho an'izay ihany manodidina ny palais de sport io fa ny ato anatiny zany a dia tafiditra ao anatin'le spectacle izany hoe vao miditra eo ambavady io a dia efa misy seho a zay a ho hitantsika amin'ny écran géant lehibe misy écran géant farak'izay ngeda ao a iarahana amin'ny lonette communication dia ho hitantsika eo zany hoe ohatra ny ahoana ny spectacle na ny seho a mahafinaritra ny maso a izay nomanina ho aty avelany ity dia tsy miditra aty zany ny fiara dia rehefa tafiditra ato an-dapa amin'izay zany a dia eto ilay misy misafidy ho ay za fa misy ilay tsy misafidy fa ny anay tsy maintsy eny ambany hoe izay kosa aloha dia tsy maintsy eny ambany dia amin'iny lalan'iny foana nefa ny miditra na ireo izay hipetraka ety ambony a na reo izay eny ambany mahafinaritra anazy zany la manakaiky an'la artiste la tena mitsiry akaiky na mitsangana ary mahafinaritra ilay mandindia dia tsy maintsy midina amin'ity lalany ity amin'ity lalany ity ianao midina sy miakatra ihany koa raha hoe te hivoaka dia iny lalana iny daholo zany ny dinana mandalo amin'ity tohatra izay hijoroko eto ity a mahazo ny terrain manakaiky artista jery star eto amin'ity sezamenty indray no ahitana ireo vip a ao anatin'izany filotale generaly ny tv plus madagasikara eo ihany koa ny mpanohana mpiara-miasa ireo rehetra nanohana an'izany hoe fandarana copicole izany a dia na ihany koa izay rehetra nahazo fanasana na ilay hoe invitation misy fijerena invitation zany miakatra eto a eto amin'ity toeranyity a misy hotesy efa mitondra azy ireo eto a dia izay nahazo an'izay fanasana izay ihany a no natokana hipetraka eto amin'ny sezamena
Dia misy ireto seza aty ankavanan'ny sehatra ireto a, miloko orange sy manga. Tonga dia hitantsika ireo zany a reto ihany a no seza natokana ho an'ny fianakavian'ny TV Plus Madagasikara zany izay mpikarakara ny hetsika kopikole. Na izany na tsy izany a ireo fianakavian'ireo a n'iza n'iza mihitsy zany satria efa napetraka hoe tsy misy réservation kopikole fa mandoa 2 arivo ariary avokoa na dia hoe ankoatra ny zazamena vava izay ihany no tsy mandoa fidirana izany fa na zazakely ary a na voaroatona ary a ka fantatra hoe occupé place izy rehefa atao anatiny a dia mandoa an'izay a 2 arivo ariary izay avokoa rehefa hiditra atao amin'ny kopikole izany fa ny mba tombony izany satria mba hoe fianakaviana TV Plus izany mikarakara an'ilay izy a dia mba eto izany a natao hoe hipetrahan'ny fianakavian'ny TV Plus eto amin'ity sezity ihany a eto ankavanan'ny scène no misy azy. Izay ihany no mba tombony kely azo ny fianakaviana zany a fa zareo a mandoa fidirana avokoa ny mpanohana ny mpifaninana mandoa an'ilay 2 arivo ariary avokoa. Tsika rehetra mandoa 2 arivo ariary avokoa. Izay. Ankoatran'izay hoe seza mena natao an'ny VIP sy ny sisa izay a dia ny seza rehetra atao an-dapa zany a dia azonao hipetrahana avokoa a. Ety zany tsika no mijery ny fibolo manao an'ilay salama toboko tray. Ankoatr'izay ihany koa misy ny fandaminana izany hoe spectacle ilay ataontsika mijery fety a fa ty angamba ho an'ny voalohany izany hoe émission télé a atao amina trano filanonana andeha direkta izany. Noho izany a dia eo izany a hoe azo sary avokoa na tia ianao no mipetraka dia azo sary daholy a zavatra ho ataonao rehetra. Mandeha télé avokoa ny mpijery rehetra izay ambiance rehetra ato a na resaka publicité izany hoe mandeha ny publicité dia atontsika miara-mijery azy. Miakatra eo mpanentana hitantsika amin'ny vatana atontsika mijery azy ary nareo izay fihetsika rehetra ataonareo a andeha télé avokoa ka misy ohatra izany indray ve. Eto amin'ity toerana ity indray a no ahitantsika an'ilay sehatra goavana ilay scène ny kopikole a izay ahitana ny mpanakanto a ireo mpifaninana valo menada amin'io a finale kopikole io. Ongeza ny sehatra iandonoma moa dia efa nampanantena eo amin'ny lafin'ny feo a sy ny jiro a dia izy ihany koa miara-miasa antsika amin'izany sehatra izany. Ho goavana ilay sehatra ohatra mijery spectacle any an-dafy ohatrany hoe mijery fety vazaha zany tsika amin'io fotoana io a. Scène angeza be. Raha fitinina izany resantsika dia zao tohatra hipetrahako eto izao a dia sady tsy azo le a no tsy azo hipetrapetrahany tsy azo atao izany a izao ataoko izao fa ny anoroana anazy a dia mba ho hitantsika hoe ty lalany ity a dia tsy aleha amin'io fotoana io tsy azo andehanana fa efa misy izany hoe fidirana anankiroa a izay ny fidirana atao amin'ny palais de sport amin'io andro io a dia amin'ireo fidirana anankiroa ireo ianao a tonga dia mahazo lalana mahitsy dia iny ihany no lalana ka vao mandeha amin'ny lalana mahitsy iny ianao a manatrika anao iny lalana iny a dia mahita mpivarotra betsaka ianao izany eo ianao a no afaka miantsena misakafo a sy ny sisa dia mahita indray ianao avy eo a fidirana misy fidirana anankivalo zany a izany hoe efatra aty ankavanana efatra vao ankavia izay zany a no hidiranao dia misafidy ny seza ianao. Tsy misy hoe ty réserve a misy le hoe an'ny VIP sy le an'ny ekipan'ny TV Plus izay ihany fa ny ankoatr'izay zany a dia azo hipetrahana avokoa. Dia enintsika miara-mifety a ao ntsika mahita an'izany hoe manao acrobatie na sirka ve ny ambony eny izany mbola enintsika no ahita hoe ohatrany ahoana ny mpandihy be dia be izany a eo amin'io sehatra io a miaraka amin'ny jiro a sy ny sonoany andonomina dia aza dino hafa mihitsy ilay mijery mivantana aty amin'ny palais de sport. Ny aseho antsika ao amin'izao tontolo izao satria izao tontolo izao manaraka ny kopikole amin'ny internet a aseho antsika amin'izao tontolo izao hoe mahay mifety izany publika gasy izany tena efa maharaka an'ireny spectacle any an-dafy aseho anery zareo amin'ny internet sy amin'ny sary isan-karazana ireny a tsika matavavoaka an'ireny toujours vouloir plus tsika tsy mionina amin'ilay hoe ohatra izao nefa hitantsika tany amin'ny escale ohatra izao ilay hitantsika tany amin'ny petite finale mbola ho avo dimieny an'ireny zavatra ireny a niseho miaraka amina mpanakanto be dia be dia efa miomana
amboary tsara mihitsy ny fotoana hoeto daholo ny fianakaviana namana efa fantatra hoe aiza ny alavitra be any dia efa misy olona tonga ty miaraka amina bus marobe dia efa miomany tena ohatrany mbola tsisy nanao zany hoe ao anaty sala ihany no mijery publicité, ao anaty sala ianao mahita hoe ay ohatra izao zany rehefa manentana fandarana mivantana zany, ao zany ianao dia efa mila mivonina sady tsika ary io a tsy ela raha manomboka amin'roa amin'ny fito sasany any ianao dia efa tafavoaka, mbola misy bus amin'izany a 2 arivo ariary ny nalohan'ny tsirairay tao anatin'ny fianakaviana na ny namana zany hoe rana na 5 arivo ariary ary zareo a dia ny tsirairay zany mbola manana 3 arivo ariary afaka mitambatambatra atao frais taxi rehefa avy eo dia manome fotoana antsika aty amin'ny palais des sports a manomboka amin'ny 7 ora maraina amin'izay a dia efa misokatra ny guichet zany hoe ny fividianana billet amin'ny 7 ora maraina raha mivavaka ianao zany a dia mba avy mivavaka zany mamonjy lamesa maraina dia avy mivavaka mividy ticket dia efa tonga dia avy milahatra avy eo amin'ny 10 ora maraina ny fisokafan'ny vavahady vao tonga ao anatiny a dia efa misy zavatra be dia be azo tsiritsirena ao a, misy zavatra mampiome ao a, tsy homona aminaina mihitsy ary tsy mahafaty antoka ny tonga maraina fa vao mainka ary ianao afaka min'ny safidy seza dia mbola afaka mijery tsara mihitsiny a ary tsy oleo ianao satria rehefa tena hanomboka ilay fety a tsy hipetraka akory ary ianao eo amin'ilay sezanao fa hitsangany ianao andindia dikan'izay a tsy ho leo mihitsy zany zay olona tonga aty fa dia ho afa-po a manomboka amin'izay ora idirany ato a mandra-pivoahany ato a ary ho tadidy foana sy hafinaritra ilay hoe za nandeha tamin'ny finalan'ny kopikole tamin'ny 5:50. Tozy antsika trany kosa ny fampahalalam-baovao tara ny fandaovan'ny fanjakana malagasy ny volana notrosainy sy tamin'ny boky afrikana ho an'ny fampanosoana raha nambarany solotenany bady eto Madagasikara androany. Nisy tsy ara-dalàna ihany koa ny fampiasana ny volana indramina ho atrehan'ny bady da anisan'izany ny fisian'ny taratasim-bola tsy misy antoka sy ny fisian'ny olona mahazo tombony manokana amin'ny fahazahoana ity famatsiam-bola avy amin'ny bady ity mitaky ny fanarenana ireo lesoka ireo noho izany bady mialohan'ny amahana ny famatsiam-bola manaraka indray. Nilaza kosa ny minisitry ny vola fa mamafisina ny fanaramaso ny fampiasana ny vola avy amin'ny bady anitra ralarasoa Joel Rantatorvelo. Efa voafaritra fa hitombo avoroana 3 endy noho ny famatsiana nomeny farany ny famindramam-bola omen'ny bad ho an'ny fanjakana malagasy manaraka io hoy ny solotenany banky afrikana ho an'ny fampandrosoana androany. Tsy hivoaka nefa io famatsiana io raha toa ka tsy hareny ny fanjakana ireo lesoka tsikaritry ny bad tamin'ny fomba nampiasana ny volanampindraminy. Anisan'izany ny fahatarany ny famerenana ny volandramin'ny fanjakana tamin'nyity banky ity. Eo ihany koa ny fisiny ny taratasim-bola tsy misy antoka ary ny fanomezana tombontsoa manokana ho an'ny andian'olona. La note dans le système de la banque est de 3/4. Ce n'est pas 4/4, c'est 3/4. Pour en raison d'un certain nombre de problèmes qu'on a évoqués. Le premier problème qu'on avait évoqué et qui commence à se faire sentir au niveau des opérateurs engagés sur nos projets, c'est le retard dans le paiement de la RPI. De la contrepartie aux monnaies locales que le gouvernement s'est engagé à payer. Donc c'est un problème, on n'a pas dit que le gouvernement ne paye pas. On a dit que le gouvernement paye, mais avec du retard. Donc ce retard, ça a un coût aussi. Et ce coût engendre des distorsions au niveau des trésoreries des différents partenaires que nous avons engagés sur le terrain. Nambarany ministry ny vola sy ny tetibola fa tara fotoana kely fotsiny ny fandoavana antrosan'ny bad. No mafisiny ihany koa fa hojerena akaiky ny fampiasana ny fanohanana rabola avy amin'ny bad. Efa mitsangana ao niveau ministère amin'ny finance sy ny budget amin'izao fotoana izao misy unité anankiray zay tsy andraikitra fa tsy ny suivi des projets. Ny antony dia tsotra ihany mba hahafahana manara-maso akaiky anyireny projet financeny mba ireo deux fois maro samihafa ireny satria vola averiny ireny ny ankabeazany ary volam-bahoaka no dikan'izay. Noho izany arahanay akaiky ireny fanatanterahana amin'ny projet ireny mba ahazo marina ny tanjona kendrena amin'ny fanatanterahana azy. No tanterahana androany tatry ny tombana momba ny fampiasam-bolan'ny bady teto Madagasikara. Vaovao ny toekarena izay hatrany miankina amin'ny governemanta sisan'ny fankatoavana ny volavolan-dalàna amin'ny fenitetibola manjakana anasimpanitsina 5:40 mialohan'ny andefasana azy nanivon'ny antenimiera-pirenena etsy Tsimbazaza ho an'ny ministeran'ny vola. Efa vita ny asan'ireo teknisiana amin'ny fantsiana rehetra mikasika ny tetibolam-panjakana 5:40 dia efa ao anatin'ny fanadihadinana mikasika ny kadrage makroekonomika ireo teknisiana hamaritana izay tany ny fampidirakehitra ny fandaniana rabolan'ny fanjakana ary ny fidiram-bola ho an'ny taona 5:40. Mamitiana Andriambolona sy Joel Ranjatorvelo.
Efa voafaritra araka ny volavolan-dalàna amin'ny fenitetim-bolam-panjakanana sy mpanivanina ny fandaniana tokony ataondreo ministera sy androm-panjakana ho anenim-bolana faharoa amin'nyity taona ity. Mbola voafehitra avokoa nefa ny vola azondreo ministera sy androm-panjakana laina sy ampiasaina noho ny tsy mbola fivoahan'ny tetim-bolam-panjakana na sy mpanitsiana io. Tsika moa zao dia mbola eo amin'ny fiheverana ny loi de finances rectificative izay efa mipetraka eo anatrehan'ny tompony raikitra ambony ny fomba andaminana izany. Efa andalina kosa nefa ny fandrafetana ny tetim-bolam-panjakana ho an'ny taona 2023. Na dia tsy mbola voafaritra mazava aza mantsy ny tetim-bola ho an'ny taona ho avy dia efa miditra sady eo amin'ny dingana ny fandiniana ireo tany ny fampidiraketra sy ny fandaniana tokony atao ireo teknisiana. Tsy calendrier budgétaire izay a manoana an'izany. Amin'izao fotoana izao izany isika dia eo amin'ny fanefahany fanaovana ny cadrage macroéconomique pour 2016. Eo tena eo ampanaovana aizantsika. Izany hoe avy amin'ny alalan'izany cadrage izany no afantarantsika hoe zao ny taux de croissance ampiarina amin'ny 2016, zao ny taux de pression fiscale ampiarina amin'izao, zao ny voan'ny impôt vokatra izay, zao ny nivoan'ny douane vokatra izay, zao ny voan'ny dépense arak'izay. Misy calendrier araka ny teneniko teo dia mbola eo ampanaovana izany tsika amin'izao fotoana izao. Ary io calendrier io dia efa nisy dinikasa sady niarahana tamin'ny voalohany aloha tamin'ny région sy ny vondrom-bahoaka isinjara-pahefana. Nisy izany a efa natao ary ovary ny fanontanianao dia ao anatin'ny dinidinika izay tsy maintsy atao ihany ko a ny fiarahana amin'ny secteur privé. Itombony tetim-bolam-panjakana ho an'ny taona 2023 araka ny tombany ministera ny vola. Eo amin'ny pejy politika dia hifarana rampitso amin'ny fitsarana ny ady mahakasika ny fifidianana be ny tanàna tanterahana farany teo eny amin'ny tribinaly sy misana ny ady amin'ny fanjakana. Ny zoma 8 septambra izao no vinavinaina moana ny vokatra ofisialy ny fifidianana ampitanana izay efa nandrina indray rampitso ny mpisolo vava ny kandida Lalao Ravalomanana sy ny kandida Lalatiana Rakotondrazafy fifanafoanana tanteraka. Ny vato azo ny kandida Lalao Ravalomanana no antondrazaka rampitso eny amin'ny tribinaly misana ny ady amin'ny fanjakana eny Anosy. Mitatitra ny vaovao misy anarana amin-dreny sy ivresata. Nanomboka ny alatsinainy teo ny fitsarana ireo taratasina ady mahakasika ny fifidianana ben'ny tanàna ho an'ny faritany Antananarivo raha toa ka misy lasa loha ny any amin'ny faritra toy ny Majanga, Antsiranana sy Toamasina. Arakaraka ny fahatongavan'ireo fitoriana, teny amin'ny tribonaly misahana ny ady amin'ny fanjakana no anatanterana ny fitsarana raha ny fanazavana. Ny zoma 8 septambra ho avy izao no vinavinaina amoana ny vokatra ofisialy amin'ny fifidianana ben'ny tanàna hoy ny tompony andraikitry ny serasera ao anivon'ny filakevim-panjakana. Mandalo sivana maro ny fandiniana ireo fitoriana vao hiditra amin'ny famoahana amin'ny fomba ofisialy ny tribinaly misahana ny ady amin'ny fanjakana manerana ireo ireny voparitany inina. Fitsara mpamoaka didy eo amin'ny fitsarana ny ady fanaovana fanjakana manerana ireo faritany enina ireo a dia tsy olotokana mamoaka azy fa misy filohan'ny fitsarana a dia misy mpanolotsaina roa miara-miasamy zany hoe rehefa andray didim-pitsarana zany izy ireo tsy amin'ny raharaha fifanolana ara-pifidianana ihany fa na amin'ireo raharaha afa tonga eo am-pilatany ihany ary zany dia olona telo aho no manapa-kevitra. Kanefa milohan'ny fanapaha-kevitra ry olona telo ireo dia mbola misy koa ny commissaire administratif izay nanome fehitenina fijery ny araka ny lalàna ilay raharaha. Dia farafahakeliny zany a misy olona efatra nandinika tota taratasina ady anankiray a vao mivoaka. Ny azadiny fa amin'ny anarany vahoaka malagasy izay nandray anjara tamin'ny fifidianana no amoahan'ny fitsarana misany ady fanaovana fanjakana ny valim-pifidianana raikitra. Manodidina ny 7 sy 13 ireo antota taratasidiniana nandritry ny 4 andro ho an'ny faritanina Antananarivo tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna farany teo. Rampitso no hifanandrina indray ny mpisolo vava ny kandida Lalao Ravalomanana sy ny kandida Lalatiana Rakotondrazafy. Fanafoanana tanteraka ny vato azo ny kandida Lalao Ravalomanana no antondresaka rampitso. Tezantsika hatrany ny fampahalalam-baovao aorian'ny conseil d'arbitrage ho tanterahana rapitso no ahafantarana ray toy sy na tsy ny fitokonana ataon'ny farimon'ny syndikaly eo anivon'ny orinasa Jirama. Tsy mbola nisy vaovala nefa hatreto ny fitakinana ataon'ireo mpiasan'ny Jirama ao izy ireo ka isan'ny etina avahatra mafy amin'ny rampitso tonga nanatrika ny fifanatonana ny fanatrehan'ny mpiasan'ny Jirama sy ny taletenaran'ny Jirama ihany koa ity farany androany maraina sy belandry mazava sy rivotra ny anaritsanana.
tsy mbola nasehon'ny ministera tamin'ny fomba mangalaharatra amin'izao ireo fifanarahana no manity farany entina anarenany orinasa JIRAMA hoy ireo fareomitsindikaly io kinafinafiny io anefa no niteraka nydisadisa rehetra hoy izy ireo ka nanamafy ny fitokonana nampanantsony sampandraran'ny asa hifanatrika ny fareomitsindikaly sy ny talet jeneraly androany saingy tsy tokana atrika ny fionana ny talet jeneraly oriny conseil d'arbitrage rampito arakizany no amarina ny fitokonana ireo mpiasan'ny JIRAMA raha mahafapo azy ireo ny valin'ny filankevitra ity vita androany ny mikasika an'io symbion io raha nentiny ny direksiona jeneraly teo anatrehanay ilay contrat zay ny soniaviny kanefa ny direksiona jeneraly dia tsy nitondra zany contrat zany fa hatramin'izao tsika miteny zao hatrany amboalohany ka hatramintsika miteny zao dia afenina io contrat io tsy mbola nisy voavaliny efa hatreto ny fitakinana nataon'ireo mpiasan'ny JIRAMA ao izy ireo ireo teboka valo amin'ny fitakina 50 napetraka izy ireo no tena iadiny mpiasa toy ny fanamboarana maika ny vorona mpamatserinaratra JIRAMA simba ny fahafahany orinasa JIRAMA manavatra solika amin'ny vantana ny tamim-bava sy ny fantanana avokoa ireo mpiasan'ny JIRAMA teny ambodahandro any fomba nanehoana izy ireo ny tsy fanekena ny antsonjay sy ny tsindra ataon'ireo mpitandro ny filaminana sy ireo mpitondra tsy namela azy ireo anao fihetsiketsehana tsy ekenay toerinay amin'ny herinay rehetra ny fanampenam-bava sy ny fanaovana antso-jay hitondra any amin'ny fisamborana ny mpiasan'ny JIRAMA zay mitokona ara-dalàna amin'izao fotoana izao namafy anefa ireo fareomitsindikaly fa efa misy ny fandaminana ho an'ny mpanjifa mahakasika ny fandaovana ny jiro sy ny rano ary tsy misy fiatraikana amin'ny faktora ihany koa ny fitokonan'izy ireo mpamisafotofoto amin'izao fotoana izao no fampitam-baovao voaray mikasika ny famonoana ilay teratany malagasy voalaza fa nisy namono tany koa hoaitso ny ministera ny mponina efa mandeha kosa nefa ny fakana ireo vaovao rehetra fa namanam-pirofona nisy na tsy nisy ny abibiny iny efa samy manao izay andraikitra mifanandrify azy avokoa ireo ministera tsirairay andraisana an-tanana ny raharaz sy ny fianakaviana ilay ny arambony tsy maintsy andray andraikitra kosa ny fanjakana malagasy raha toko ka tena nisy tokoa iny famonoana ny tranga tandriko ho edindy mamitiana andrimbolola sy ivra sata kasika ny resaka nyzava-nitranga tany koety izay vaovao navoaka ny fahita lavitra tsy miankina anankiray teto Antananarivo a dia efa manao izay azony atao amin'izao fotoana izao ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny raharaham-bahiny moa izany ny maka ny vaovao rehetra any koety a mikasika ny zavatra voalaza hoe ny tranga iny ary ny ministeran'ny mponina kosa mijery a ny zava-nitranga mikasika amin'ny fianakaviana eto Madagasikara satria vehivavy no voakasiky ny resaka iny ny azo tenenina amintsika amin'izao alarobia alina izao a dia somary misafotifoty ihany ny information a eo ampelatanany ministera tsy mbola afaka manamarina tanteraka niny vaovao iny ny ministera amin'izao fotoana itenenantsika izao satria ny fanampiana ny fianakaviana moa izany ny zavatra tena eritreretina raha ho anay eto toerana ho an'ny ministeran'ny raharaham-bahiny indray dia hoe ahoana ny fampidiana ny razana raha toka nisy tokoa ilay izy ka na ny any koety a tsy mbola nahazoana vaovao mihitsy hatramin'izao ary ny eto Madagasikara rehefa natao ny fanadiadiana rehetra na ny investigation ny ainga tamin'iny vaovao ny voaka iny a dia mbola tsy afaka manamarina mihitsy ary misy ara ny vaovao somary mifanohatra amin'ireny zavatra niseho tamin'ny fahita lavitra ireny ka eo no somary mila lanjalanjaina zany ny zavatra rehetra resahana manodidina niny hoe vehivavy malagasy nisy namono tany koet iny misy miteny moa hoe ho avy ny razana amin'ny sabotsy izao dia miandry ny information rehetra makasika an'izay ihany koa ny eto anivon'ny ministera raha toka misy tokoa izay zavatra izay dia andray ny fepetra rehetra izahay ho fanampiana ny fianakaviany io a zazavavy io eto Madagasikara fa araka ny nambarako teo hoe ao anatin'ny tsika moa anatin'ny asa fanaovan-gazeta hoe recoupement dia manao recoupement ny information rehetra izahay amin'izao fotoana izao a fa ny azo lazaina dia tena mbola misafotifoty tanteraka ka dia ho hitantsika eo moa izany ny tena izy efa nisy ny fanadiadiana tamin'ireo olona nanome ny oronany tsara iny araka ny fanazavana hatrany fantatra tao anatin'izany fa tany amin'ny volana aprily tany no efa nisy razana mpiasa vehivavy ny asa tany koa tonga teto Madagasikara saingy kosa tsy voatetetika ilay razana mbola mitoeraka izany ny fanadiadiana mikasika ity raharaha ity hoy hatrany ny fanazavana
misehatry ny fifamoivoizana kosa indray amin'ny volana novambra ho avy izao no tokony hanomboka ny fanamboarana ny lalana mampitohy ny vato sy diga ambotry manjakindy aritra sivy ambin'ny folo volana ny fanamboarana rehefa azo ampiasaina ny lalana mandritra ny fandraisana ny fianaona an-tampony ny firenena amin'ny teny frantsay tsy mbola voafaritra mazava nefa nytedibola entiny orinasa sinoa manao ny fanamboarana raha nambara ny tompony andraikitra raha tetika asa hatrany sinisy androany ny fionana ateo amin'ireo solotena ny kommune rehetra voakasika amin'n'ity fanamboarana lalana ity miaraka amin'ireo solotena ny ministera ny fanajariana ny tany narindra tena sy ary fidiraka tomanarana isan'ny faritra malaza amin'ny fitohanan'ny fiara ihany koa raha iny lalana mihazo ny serana mpiaramanidiny vato iny amin'izao isy araka izany ny fanamboarana lalana hafa mihazo ny faritry vato na ny voa rapide isan'ny antony mahatonga ny fanamboarana ihany koa anefa ny fandraisan'ny madagasikara ny fionana ny tampony ny firenena amin'ny teny frantsay izay ho tanterahina ny volana oktobra 5/18 amin'ny volana novambra 5/18 no tokony hanomboka ny fanamboarana izay aritra 5/10 volana ary orinasa sinoa no andray an-tanana ny fanamboarana rehetra raha nambarany ny tompony andraikitra ara-tetika asa ny antony anamboarana ny lalana zany dia voalohany indrindra dans le cadre ny préparation en sommet de francophonie dia miaraka an'izay indray a anisan'ny avantage entin'le fanamboaran'ilay lalana dia dégorgen'ny embouteillage 4 zone 67 hectares dia route diga dia talatamaty ary amboibao PPP zany izy tikatra dia ny société CRBC no miaraka miasa amin'ny fanjakana raha amin'izao fotoana zao zany mbola tsy afaka mamaly an'izay satria mbola tsy ananako zany zay taony izay ho vitsy ny trano arodana raha ny fanazavan'ny teknisianina eny amin'ny sampanana ambotro manjaka no hanomboka ny fanamboarana ary mifarana hatrany amin'ny kianjan'ny Don Bosco le voie principale le voie rapide zany a manomboka eto amin'ny ambotro manjaka eto zany zéro pk zéro eto a raha iny fotsifotsy iny a ny ren route diga amin'izao fotoana izao atsika salatsaina angambaniny dia ti menamena ty a ny tetikasa zay ho atao iny a manaraka an'iny ambotro manjaka dia eto la tetezana ivily ambotro manjaka dia iny manaraka an'iny mbola misy efa misy lalana iny amin'izao fotoana izao manaraka an'iny la arabe a eto izy a zay vao midina anaty tanimbary izy a manaraka ny morona tanimbary iny a dia mifanena amin'ny atao RN4 eto andranotapahana ty ilay fidinambe avy any atalatamaty iny zany a eto andranotapahana dia manaraka morotanimbary iny ihany izy a manaraka morotanimbary a dia manaraka morotanimbary iny dia mipoitra eo ambany ny Don Bosco zay zany a 12 kilometre la voie principale lazaiko plus exactement 11 km 900 iny zany dia misy a 4 embranchement mifanaraka amin'iny zany karazana bretelle kely a eto andranotapahana anankiray a dia anaty tanimbary ihany izy dia miakatra amin'ity eto amin'ny croisement paon d'or angamba hitantsika any reny 58 iny dia branchement rehefa manaraka indray koa eo amin'ny environ 300-350 metre miala an'la pk zéro eto a anatina tanimbary iny la izy a dia mandalo ho ato amin'la village francophonie izy efa antapahana mantsy zay fotoanaizay eto amin'la abattoir a abattoira juste avaratra hôpitaly manara-penitra dia mandalo an-damosiny maki iny a iny ny ray faharoa ao atsimony maki a mandalo amin'ny fifarana an'la teto iny a dia mahazo aty amin'ny boulevard de l'europe eo akaiky ny lalambia boulevard de l'europe a ty zao mahadinaoko sa raha repaira angedabe ho atsika dia misy ray farany zany a le eo anelanelan'ny hôpitaly manara-penitra sy le abattoir amin'izao fotoana izao a zay deserviavana an'le village francophonie nisy androany fionana teo amin'ireo solotenany ministeran'ny fananjarianany tany sy ny solotenany kômina voakasika amin'n'ity fanamboarana ity isan'izany ny kômina ambotro manjaka iarivo talatamaty ary ambotratrimo efa mandeha amin'izao ny fidinan'ireo teratany sinoa eny amin'ireo lalana anaovana ny fanamboarana ny pezin'ny sosialy kosa indray tadiavana vaolona maharitra ireo mponina mahitrano dia tsy amin'ny fokontany andravangy atsinanina isorohana ny tranga afa any oriana hoy ny BNGRC efa namonjy ny fianakavian'izy ireo ny ampany amin'ireo trabona teny amin'ny fokontany andravangy atsinanina ireo ametrahana tranolay misaro kosa eny an-toerana andraisana ireo trabona tsy afa miala endy tonga nanatitra fanampiana ho anyreto trabona ireto androany siny avy amin'ny fitondram-panjakana nanatrika izany ihany koa mamitiana andrembolola sy ivra zata
mbola misy zavatra azo atao eto amin'ity toerana nitrangany ny haintrano ity atreto. Mbola manomboka manala tsikelikely ireo loto tavela no nifamaizana ireo mponina. Nametrahana hatran'ilay miisa roa ipetrahan'ireo trabona vonjimaika ihany koa eto an-toerana. Efa nisy ampahany amin'ireo trabona no efa namonjy ny fianakavian'izy ireo. Tsy maintsy hitadiavana vaaolana maharitra ireo trabona ireo hoy ny fanazavana. Eto izay iraka avy amin'ny fitondram-panjakana izay nambarako teo, mitondra izay voatsirambin'ny tanana mba namaivanana ny fahasairanana, indrindrandrindra tamin'izao vonana azo antsika izao. Mahazatra antsika manko misy rafitra anankiray ao amin'ny fitondram-panjakana ny BNGRC izany a, io ny rafitra izay ahafahantsika mifamonjy, mifanohatohatsy ho lava. Ka dia tongeto izay ary misy zavatra maromaro vitsivitsy mba entinay analana fahasairanana anareo. Tonga nanatitra fanampiana ho andro trabona androany ny fitondram-panjakana nosoloany ministeran'ny mponina sy ny ministeran'ny antany ary ny BNGRC teny. Vary, lamba firakotra, vilany sy entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro no natolotra azy ireo. Miisa 3 efapolo ireo tokantrano may izay ahitana trabona miisa 5 efapolo sy 7 eto Andravoangatsinanana. Ny tontolo ny asa fanavangazety kosa dia tsy afa-misaraka ny asa fanavangazety sy ny raharaha politika amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovaora teo no ivoizan'ny mpanao politika ny lalan-tsainy hiaboy ny mpanao gazetinay Abraham Razafy nandritry ny famelabelaran-kevitra izay nataony teny amin'ny Université Nankatso département sociologie androany maraina nanasika izany ihany koa Irina Sora manamboatra sy Ivra Zata. Ny hainao manjery no sehatra iray ahafahany mpanao politika mamolavola ny toetsain'ireo olom-pirenena. Na izany aza nefa tsy mamela malalaka ireo mpanao politika anambara izay tiany ny teknika mifehy serasera araka ny fanazavana. Ny hainao manjery ihany koa no ahafahan'ny olom-pirenena tsirairay mitsara mivantana ny toetra sy ny fomba fitantanan'ireo mpanao politika amin'ny alalan'ny fanehoany hevitra anatin'ny fandaharan'ny hainao manjery tsirairay ary amin'ny alalan'ny fividianana. Izany hoe tsy afaka misaraka mihitsy ny hainao manjery sy ny fanaovana politika. Araka izany dia tokony hijoro amin'ny fitaterany zava-misy marina hatrany ny mpanao gazety amin'ny vaovao avoakan'izy ireo. Misy party hoe mitongilana alohany, ny akamaroany ataoko hoe 80% vaovao avoakany ohatra somary mitsipaka kely ny fitondrana izy. Mazava tsara aloha izany ny anazy no teoko moa ny monsieur le ministre na Paul Ravarina natrika ny ady hevitra tsy nananina masoko izany fa teneniny teo izy azo nytenenina. Maro amin'ireo mpanao gazety ihany koa hoiatrany fanazavana no manao ny asa fanaovan-gazety ho fialokalofana fotsiny nefa tsy nandalo fiofanana manokana momba izany akory. Nisy ny famelabelaran-kevitra nataon'ny tonian-dahatsoratry ny TV Plus Madagasikara teny amin'ny Université Ankatso ho an'ireo mpianatra manaraka ny lalam-piofanana sosiologia androany. Lohahevitra nandritra izany no hoe ny ako ny hainao manjery eo amin'ny sehatra ara-politika. Iny vaovao ihany koa no manakatina ny fampahalalam-baovao amin'ny tianina ity ankasitrahana isika rehetra naraka izany hatra amin'ny farany. Manome fotoananao amin'ny rapitso findray velomatoboko. Velomatoboko.